fa nijanona nanomboka androany ny fihetsiketsehana nataon'ny sendikan'ny mpiasan'ny paositra malagasy ary niverina avokoa ny fampandehanana ny asa rehetra, hoy ny fanambarana nataon'ireo mpitarika sendikaly androany. Efa niravina mantsy ny disadisa nisy teo amin'izy ireo sy ny minisitra mpiahy satria neken'ity farany avokoa ny fangatahany rehetra, raha ny fanambarana hatrany. Laharam-pahamehana amin'izany ny fiaraha-mametraka ny sata mifehy ny paositra sy ny fametrahana ity orinasa ity ho ratsa-mangaika ny minisitera hatrany fa tsy sarahana. Vita androany moa ny fifanaovan-tsonia fifanekena nataon'ny minisitera sy ireo sendikan'ny mpiasa ao amin'ny paositra malagasy taorian'ny fitokonana naharitra 2 herinandro izay nataon'izy ireo. I Tiana Malala Antriniaina sy Daniel Efa no nanao an'izay fanadihadiana izay. Nanala ireo sora-baventy milaza fitokonana nipetaka teny amin'ny rindrina tao anatin'ny tokotanin'ny paositra sy tsy Antaninarenina ireo sendikan'ny paositra androany. Tapitra mantsy ny hetsika nataon'izy ireo raha ny nambarany, taorian'ny fihaonana tamin'ny minisitry ny paositra sy ny fifandraisan-davitra. Niravona ary nekena avokoa mantsy raha ny fanazavan'izy ireo ny fangatahana nataon'ireo mpitokona izay antony nanaovan'izy ireo fihetsiketsehana. Tontosa androany maraina ny fanaovan-tsonia ny fifanarahana teo amin'ny roa tonta sy ny faneken'ny minisitra ny fangatahan'ireo sendikan'ny mpiasa ireo. Manomboka izao izany dia miverina miasa 100% ny hiodinan'le asa ato amin'ny paositra ato. Nifanaraka ny roa tonta fa tsy nisy najanona na iray aza ireo teboka sivy notanisain'ny sendika niarahana nidinika niaraka tamin'Andriamatoa Minisitra tamin'ny alina. Tao anatin'izany ny statut. Ny statut ny paositra zany. Nifanarahana ny statut fa hiaraka hamolavola io resaka statut omena ny paositra malagasy io. Satria anisan'ny teboka zay nafanafana io resaka statut io nandritra an'ireny le fanehoan-kevitra teto ireny. Nodinihina tao koa le resaka hoe privatisation sa filialisation. Ny ao anaty sonia ao dia tolo-kevitra nomen'ny avy aty amin'ny syndicat hoe filialisation no ekenay fa tsy privatisation. Nosoniavina izany zavatra izany an. Raha tsiahivina dia ny 30 jona no nanomboka ny fihetsiketsehan'ireo sendikan'ny mpiasan'ny paositra noho ny tsy fitovian-kevitra nisy taminy sy tamin'ny minisitry ny paositra. Tsy voaresaka kosa ny mahakasika ny fahalalana ity minisitra ity izay isan'ireo nitakian'ireo mpitokona.